Fa eto Antananarivo avokoa kosa ireo mpandrindram-paritry ny antoko politika HVM amin'izao fotoana izao. Manatanteraka fivoriambe etsy Antanimena izy ireo mba hanorina ny toerana misy ny antoko manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny sy mikasika ny fifidianana izay hotanterahana amin'ity taona ity. Manatanteraka fivoriana eto Antananarivo androany ireo mpandrindram-paritry ny antoko Hery Vaovaon'i Madagasikara. Entina indrindra hanomezana toromarika ireo mpandrindram-paritra ireo izao fivoriana izao, indrindra fa manoloana ny zava-misy eto Madagasikara ary ihany koa mikasika ny fifidianana ho avy. Anisan'ny antoko politika izay handray anjara mavitrika amin'ny fifidianana ho avy rehetra ny antoko HVM. Androany izany fampivondronana ireo coordonnateur sy ny mpiara-miasa akaiky aminy ny androany ataontsika eto Antananarivo eto amin'ny eto Antanimena izao. Tsy mifaninana ny HVM aty amin'ny fanomanana fa samy manana ny fomba fiasany ny HVM manana ny fomba fiasany, manana ny rafitrany fa vonona hifaninana ny HVM rehefa tonga ny fifidianana ary miandry an'izany ny HVM. Ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana no anisan'ny fototra iray entina hampandrosoana ny firenena. Tsy matahotra fifidianana izany ny fitondrana fa ireo mpanohatra no manao izay fomba rehetra tsy hahatanterahana ny fifidianana. Herintaona lasa latsaka kely izay dia ny feo nandeha teto dia mahatahotra fifidianana ireo HVM ireo e! Tsy hisy n'inona ireo fa poakaty ireo e! Tsy androany isika ny hiteny an'izany fa ny fifidianana no hitsara. Ka isika dia anisany fitaratra amin'izany hoe io ilay filoham-pirenena mampanaja mampanaja ny lalàmpanorenana izay manery antsika, lalàmpanorenana izay nekentsika, misy tsy nandany azy tsika, misy nandany azy fa raha lanin'ny besinimaro dia io izany mifehy an'i Malagasy iray manontolo. Izay ny demokrasia izay fa tsy ity resaka hoe rehefa tsy lany ny hevitro aa dia hi-grevy eny amin'ny arabe aho, tady hanao didy jadona ianao izany. Hisy rahampitso eny amin'ny Lapan'ny fanatanjahantena eny Mahamasina ny fihaonana entina hanombohana amin'ny fomba ofisialy ny paika fisandratana 2030. Manohana manontolo io paika navoitran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina io ny antoko HVM.